Ao anatin'ny taona vaovao isika, matoa Andriamanitra nanome antsika taona vaovao dia misy antony ara-panahy. Be dia be ny olona maniry tia azo ity taona ity a, fa nefany a mety nisy maty tamin'ny faran'ny taona teo a, fa zasy ianao mbola novelomin'Andriamanitra. Tsy tsara lavitra mihoatra noho ireny akory isika fa nanan'Andriamanitra tanjona sy programa ary planina manokana mba tonga antsika androso sy tombo ara-panahy. Fandrosoana ara-panahy izay indray no jerentsika ao anatin'ity video ity a, aza miala ary a manasanao anaraka an'izany hatramin'ny farany ao aorianan'ny générique. Fiadana amin'ny tompo amintsika rehetra, faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy tompoko a. Ny taona vaovao a dia mifamatotra amin'ny tontolo ara-panahy. Olombelona ihany anefa ny isika, amin'ny maha olombelona antsika dia voafetra ny zavatra hita amin'ny maso a, voafetra ny zavatra reny sofina, voafetra ny matematika sy fizika, voafetra ny kajy. Fa raha mampifamatotra ny fiainantsika amin'Andriamanitra isika dia tsy mifanaraka amin'ny lozika amin'ny maha olombelona. Tsy azo ny matematika, tsy azo ny fizika hazavaina, tsy azo ny refy maha olombelona hazavaina. Noho izany andao isika hisafidy hampifamatotra amin'ny fiainantsika amin'Andriamanitra, hampifamatotra amin'ny fiainantsika amin'ny fahaizan'Andriamanitra, amin'ny eo ampelatanan'Andriamanitra fa tsy ny eo ampelatanantsika. Tadio fa Andriamanitra dia tsy voafetra, zasy ianao voafetra ny zavatra takatry ny saintsika, voafetra ny zavatra vitantsika. Fa ilay Andriamanitra ivavahantsika dia Andriamanitra tsy voafetra, Andriamanitra tsy azo hazavaina. Ary hoy Jehovah tamin'ny Mosesy, nahoana ianao no nitaraina amiko, lazao ny zanak'Israely mba handroso. Miditra amin'izao taona vaovao izao isika dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe mandroso. Raha niala tao Egipta ny zanak'Israely a, nandevozina nandritry ny efajato taona, nafan'Andriamanitra tao izy, dia nefany a dia ranomasina mena no nitsena azy. Nomenomenona reo zanak'Israely, nomonomonona. Ny fitondran'Andriamanitra an'izy ireo dia teo amoron'ny ranomasina mena. Ny fitondran'Andriamanitra dia tsy misy erreur zany. Mety mitondra antsika eo amoron'ny ranomasina mena zao Andriamanitra amin'izao fotoana izao vao manomboka ny taona, dia problème. Izany tompoko no ilaina amin'ny fandrosoana ara-panahy. Ny dikan'ny ranomasina mena dia problème. Rehefa tsy mitombo isika dia problème io. Fa rehefa mitombo isika dia opportunité ny anaran'io iakarantsika ara-panahy. Opportunité ka nininona problème eo anoloanao, mandrosoa ianao. Atreo ny problème dia mandrosoa. Satria Andriamanitra te hanala antsika ao amin'ny fanandevozana, te hanala antsika ao amin'ny fahavana, fa te hitondra antsika ao amin'ny fandresena. Jerevy ireo zanak'Israely ireo dia génération ahita ny zavatra tsy hitan'ny olona. Tsy mbola nisy olona teto ambony tany nahita ranomasina mena ny sokatra ratsy ny zanak'Israely. Anao fanamby isika amin'ity taona ity, hiatrika problème. Izay problème mitranga eo amin'lohanao satria iny problème tsy maintsy misy, fa ndao hatrehatsika izany miaraka amin'Andriamanitra. Lazao ny zanak'Israely androso. Ny taona 23:2 dia taona androsontsika ara-panahy. Rehefa mandroso ianao dia misokatra ny ranomasina mena. Noho izany te hampahery antsika izay mpanaraka amin'ny pejy a, andaontsika androso ara-panahy. Ho avy izao ny fotoana anao cellule de prière isika, ahafahantsika mandroso ara-panahy, mianatra zavatra ara-panahy. Mino fa mazoto amin'izany ianao. Raha mazoto amin'izany ianao dia sorato amin'ny commentaire hoe mazoto a. Ho antsika eto Antananarivo sy manodidina, ho an'izay en ligne dia anao cellule de prière en ligne ihany koa tsika sur WhatsApp na amin'ny Google Meet iny. Mino fa mangetaety ianao. Ho anao izay rehetra te handroso ara-panahy, manentana anao izahay, afaka miditra amin'ny hafatra miafina ianao, na eto Antananarivo sy manodidina ianao, hianatra tenin'Andriamanitra manokana isika, hiaraka hivavaka manokana isika ao amin'ny toerana anankiray. Dia izay noteneniko hoe taonany androsoana ara-panahy zao. Lazao ny zanak'Israely mba handroso, satria Andriamanitra te hanokatra ranomasina mena eo anoloanao. Tsy misy tokony hijanonantsika intsony izany manomboka eto, manomboka amin'izao voalohany taona izao, aizay andrasana hoe rehefa misasasasaka ny taona, fa zao manomboka amin'izao voalohany taona izao ndao handroso. Raha vao tsy nandroso ny zanak'Israely dia fahatiantoka ray manontolo, satria ny egiptianina sady manenjika ihany ao arianao. Tsy afaka nijanona ara-panahy izany tsika, ka nininona olana mamay izay lalovanao amin'izao fotoana izao. Olana ara-piainana, olana ara-pitiavana, olana ara-tokantrano, olana ara-panambadiana, olana ara-pahasalamana,
olana rabola ndao androso isika raha mandroso tsara ianao ara-panahy ireo problema ireo dia ho sokafan'andriamanitra noho izany tombo no atsika ty taona 23 ty ivavaka tsika tompoko dia hisaotranao zay andriamanitra ny amin'ny fitiavanao fa tsy mety manao fahadisoana zany ianao indraindray zay mandalo olana mandalo ady a fa ny tena marina tianao androso izahay matetika nefa n'izay dia miemotra rehefa mandalo olana vao maiky izay tsy te hivavaka rehefa mandalo olana nefany ianao nefa miteny hoe lazao ny zanak'israely androso ohatrany hoe tsisy zavatra lalana intsony satria mandroso matray be miemotra matireny be rehefa nandroso ry zareo dia nisokatra ny ranomasina mena ampio izahay androso ara-panahy dia ampio izay ho tia mamonjy fotoam-bavaka ho tia mianatra ny teninao amen raha nafinaritra anao ny video a dia aza misalasala mileke sy micommente sy mipartage a dia raha mbola tsy abonne ny pejy ianao dia manasanao isy abonne ny pejy a mame fotoana antsika amin'ny herinenotoizondray a eloma tompo